Eh! Misy zavatra tiako ho tantaraina anareo ty, nareo koa ve tsy mahatsikaritra hoe maninona ny olona rehefa ambaniana de manambony tena be, de rehefa amboniana de manambany tena be, soit zany izy dokafanao an de manavendrana tena, soit izy avendraninao an de mandoka tena be, ohatr'izao le izy. De ahoana monsieur Bia? De ahoana? Tena beau gosse letsy elah ty. Zay zao koa nama de hoe beau gosse fa aza de mahita tenenina ao rangahy, tsy mbola nahita bandy beau gosse ohatran'lah ty ny ahy ty teto an-tanàna teto na ny ray. Tena sérieux. Zao ve nama de beau gosse fa nareo na nga manao ze hamenatra fotsiny eo fa tsisy beau gosse zany eo fa nareo koa tsy. Olo ty monsieur Bia elah ty lesy mba ratsy ka. Zary ny bandy tena beau gosse ndreto eto eto amty tanàna ty fa tsisy jerena anlah hoany jereo anie ty ny orona anlah lava be. Bandy lava orona zany bandy mannequin zany bandy lava. Za zao raha mila manao mystère eo tonga tonga de lany. Za rangah beau gosse fa za aza atao an'zany a. Na nareo ary ve tsy gaga hoe inona ary ny antony mahatonga an'izany, iny tena tsy azoko mihitsy. Dia nefa raha atao contraire dia jereo indray moa, nareo angamba mbola tsy nahita olona hoe dokafana to dia faly be amin'ny hevitra nareo izy dia manambony tena be, na hoe nambanianareo izy dia faly be amin'ny hevitra nareo iny dia to dia manambany tena be mihitsy, ohatran'ny mbola tsisy an'izany angamba teto ambonin'ny tany. Sa? Imagineo anie hoe ohatr'izao indray. Eh, ary elah ty ity tena ratsy ka tena marina, tena sérieux, tena tsisy bogosité mihitsy elah fa tena mihevera tena. Eny e, tena ratsy ahy, tena jaloux de mal ary any tena bandy ratsy indrindra eto amin'ity tanàna ity. Sérieux zany. Tena beau gosse ity nareo, tena sérieux, tena beau gosse ity elah, tena marina. Tena beau gosse mihitsy any, zay anao vao nahafantatra hoe beau gosse a, tena beau gosse fa aza miteny fa iah tena bandy mannequin indrindra eto amin'ity tanàna ity. 19 taona niainana teto an-tany aloha fa mbola tsy nahita tranga ohatran'iny mihitsy na ny ray ary, ary nareo koa inoako fa tsy mbola nahita zavatra ohatr'ireny. Ty koa nenaha le tranga faharoa tena tsy mety azoko mihitsy eto amin'ity fiainana ty. Nareo koa ve tsy mahatsikaritra hoe maninona tsika rehefa tsy manam-bola de tena noana be sady te hividy an'izao karazan-javatra rehetra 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 eny an-tsena zao tena tiantsika vidiana daholo le zavatra rehetra rehetra rehefa tsy manam-bola tsika fa rehefa manam-bola tsika humm tsisy zavatra tiantsika ho vidiana zany na ny kibontsika ary ohatra hoe voky ho azy. Tsy te hihinana n'inon'inona, mihidy be ny vavony, iny tena tsy mety azoko. Soit zany elah an, rehefa tsy manam-bola dia mahita zavatra be dia be vidiana sady tena noana be, fa rehefa manam-bola tsy hitan'lah mihitsy hoe inona le vidiana sady tena to dia tsy tadidin'lah daholo le zavatra tian'lah ho vidiana ireny. Tena tsy azoko mihitsy ny anahy. Nareo koa ve mba efa tratrana zavatra ohatr'izany?